Magnano merci amin'ny jiaby andro rahavavintsika, mamantsika, vadintsika, jiaby jiaby nitsangana tamoaly nandoky ny haninatsika io, ary merci anareo jiaby koa présent moaly nitsangana tsika jiaby nipetraka niaraka nagnano tsindrimandry mifankatia jiaby nametraka zany jiaby. Zanahary natao tanteraka zay itsika moaly iny navita raha tsika vitatsika moaly taly, inshallah taala magnaraka ihany koa zegny. Za choisir mot araiky ho agnatin'ny Quran haitsika fa zegny Ramadan voan'ny Quran, haitsika fa isika zegny isika mitady fanazavana amin'ny Zanahary Quran, ata ampiasaintsika zegny le ranomaso jiaby zegny ampiasaigna andesina anôratra mbala tsy mahampy ka zegny za zegny choisir mot araiky fa mahampy zegny andesitsika za voalohany soran'ny teraka mianara andeha Gabriel mianara mamaky eto karaha tokony hamaky izy, tsy mahay manao, tsy mahay mamaky, de io zegny inotsika zegny ino zegny raha hitan'olo tsy mahay manôratra ary tsy mahay mamaky, andeha zegny na anôratra na amaky na agnano zegny fianarana. Message amin'ny mot io zegny, Zanahary nandefa message amintsika noho zegny l'importance ny fianarana ary koa zegny l'importance ny fianarantsika tsy amin'ny boky zaraiky fa fianarantsika raha jiaby magnodidina antsika. Message nalaisan'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamin'ny andro io le famakiana ary fianarana le raha jiaby magnodidina, karaha zegny koa ndesitsika zegny magnazava amin'ny niany amin'ny raha jiaby magnodidina antsika namezan'ny atsika nataony mipetraka tamin'ny dunia eto ary namezany cadeau farany maventy, tsisy cadeau mandritra cadeau namezany atsika, namezany la vie éternelle, fiainana tsisy faharana, tsisy farany. Vatagna atsika mety maty fa le rohitsika tsisy andro izy maty, éternel. Atsika miheny zao izy fahafatesana fa atsika miheny jusqu'amin'ny fahavitany ny éternité, mandrakizay amin'ny paradisa iny zegny. Cadeau namezany atsika. Mandiny koa raha simple misy atsika isan'andro, rano miditsika, rano atsika matetika mandiniky andra raiky atsika tsisy rano, rano ilay atsika hiatsika, rano ilay atsika isehatsika, rano ilay atsika ilokosatsika, ary rano ilay atsika andesitsika mizaha, andesitsika mizaha etsika. Tsisy raha zegny tsy ataotsika mikasiky rano, ary jusqu'à aujourd'hui tsisy olombelogno araiky mahavita mamorogno rano. Iny cadeau zegny farany maventy namezany atsika mikasiky raha iainantsika isan'andro, tsisy rano io koa zegny namezany atsika vady andesitsika mamorogno fianakaviana, namezany fahefagna be viavy mitana tsaiky raha izy rano agnatin'ny kibo ao, mitombo izy jusqu'à tsy fantara, jusqu'à izy miboaka manjary olombelo. Izy zegny fanjakan'Janahary ary cadeau nametany antsika koa io. Jusqu'à zio zegny, jusqu'à na zovy scientifique na zovy scientifique tsy mahavita mamorogno fiainana. Zanahary amin'ny fahefany, amin'ny herinandro izy nampiditra tsaiky mitombo amin'ny kibon'ny mamany ao jusqu'à sy fanjava izy mbola mitombo. Namezany koa tsika, namboariny karazana biby jiaby tamin'ny donia ty. Fa tsika zaraiky namezany cerveau, namezany loha. Andesintsika mianatra, andesintsika zegny mahay ny raha tsara ary mandeha mahay ny raha ratsy. Raha tsy mampamerigna antsika ndraiky aomby ndraiky ireo biby sasany le cerveau-tsika. Haintsika fa antsika tokony misikiny lamba, tokony antsika tokony magnasitriky le vatagnatsika. Haintsika fa amin'ny fahaizagnatsika, antsika mahavita mianatra, midekora raha jiaby napetran'i Zagnahary am-pelatagnatsika andesintsika mamelon-tegna. Igny zegny raha farany maventy cadeau namezan-Jagnahary antsika koa zegny mikasiky le cerveau-tsika. Namezany koa tsika fo, fo anisika mi-respire, mihegny, machine mi-tourner raha jiaby agnatin'ny hegnitsika ao. Fo andesintsika mankatia havantsika, fo andesintsika tsy mankatia ny tsy tiantsika, fo andesintsika mankatia le voisin-tsika, fo andesintsika mankatia zanakatsika, fo andesin'ny mama amin'ny fitiavan'ny zanakany jusqu'à izy mahavita magnome fiaignana any noho ny fitiavan'ny zanany, ary fo koa andesintsika mampangorohoro hegnitsika lerantsika mitandreo korontana, ary fo koa andesintsika mampatahotro hegnitsika lerantsika mahatsiaro eo am-piainana antsika zegny ka tsisy fo, antsika zegny ka tsy olombelo. Iny cadeau farany maventy namezan-Jagnahary antsika. Antsika amizay mizaha raha magnodidina antsika. Antsika mizaha taniandro. Isan'andro efa mihinana tsisy dikany. Antsika mifoha maraindraigny andra mazava. Harivariva andra tsofotro, andra mahiza. Taniandra io ka tsy eo. Antsika tsisy fahazavagna jiaby io. Taniandra io ka tsy eo. Akatsika tsy mahavita mitsabo raha. Tany andro izay antsika ndesintsika tsaboagna raha. Tany andro ndesintsika mampafanafana hegnitsika. Tany andro ndesintsika zegny amin'ny fiaignatsika isan'andro. Ary tany andro koa zegny lumière naturelle namezan-Janahary antsika cadeau. Ny raha vitantsika tsika isan'andro, igny zegny le famakiantsika le raha namboarin-Janahary. Taniandra, izy ka tsisy taniandra, henintsika jiaby ty mapiapiaka an. Taniandra ilain'ny henintsika, taniandra ilain'ny raha tsapontsika, taniandra ilain'ny boky kalmentsika, taniandra ilain'ny raha jiaby amin'ny donia ty. Izy ka tsisy taniandra, donia ty ka tsy mety. Ny raha habe, ahaizantsika zegny raha namboarin'i Zanahary, ahaizantsika zegny fahabezan'i Zanahary. Nataony koa zegny atsika. Ny sasany nataony malama, ny sasany nataony joro, ny sasany nataony fohy, ny sasany nataony lava, ny sasany nataony tsy bôgôgôsy hely, ny sasany nataony farany bôgôsy, ny sasany nampivolagniny ologna arabo, ny sasany nampivolagniny ologna français. Sasany amin'ny vola indroina gasy. Isaka donia jiaby olombelogno namboariny forme araiky. Tsisy olombelogno araiky miaiky. Na olo votrika araiky mbala misy raha fa tsy mampamerina reo. Mbala herin'ny Zagnahary fo raha jiaby. Namboariny koa raha magnodidigna antsika eo. Antely. Antely tsika tsy mandiniky raha valeur-ny antely. Antely biby hely fo izy. Izy magnamboatra tragnonany farany tsara. Tsy vitan'izy magnamboatra tragnonany tsara be igny koa, izy magnaboaka antely. Antely igny avitantsika mihina. Hanintsika zegny. Antely igny koa zegny. Mety hiova ny fahatongan-tany. Ajosoa taminay. Mamelà zahay amin'ny ratsy jiaby nataonay. Omeo zahay ny hery afahanay hagnampy ny mpiarambelogno rehetra magnodidiny zahay. Mba ataova andra hialeny amin'ny donia ity hipody aminao amin'ny fo feno hafaliagna ary mihegny amin'ny paradisa amin'ny fahafaliagna lalandava mandrakizay miaraka fiainakaviagnanay, miaraka voisin-nay, miaraka ray aman-dreninay ary koa zegny miaraka le olo farany tianay Rasoulullah sallallahu alaihi wasallam. Mba farany ahitanao Hiresaka aminao ary eo ankaikinao mandrakizay. Amina. Ndrindriny Tsika niany merci nareo ndrindriny ambelako ny nasa zegny nankafia fangatahako zegny antsika zegny hagnano tour karaha ty mba isaka olo zegny tafioriko rahalahiny andra amin'ny andra maventy niany ty zegny tsy olo jiaby miaraka mandeha fa ataoko rangée raiky karaha ty eo amizay rangée raiky mitour devant fa antsika jiaby fampioriko amin'ny andra maventy niany ty miaraka amizay mankafia ny nasa.